vaovao maraina eto amin'ny radio Antsiva isaka ny amin'ny fitora soefany ny alatsinainy hatramin'ny zoma. Besoin d'infos, un CIV Radio. Ny fotoanany vaovao maraina ny radio Antsiva tompoko lahy sy tompoko vavy mihinanao ireo lohateny. Nahiditra mponja vonjimaika ireo talet jeneraly misa telo nifandimby teo anivon'ny ministera ny harenak'ibon'ny tany noho ny fahaverezana na halatra harena tao amin'ny ministera ny taona roapolo sy roa arivo teo zany. Miverina dimy kosa no isan'ireo mipetraka amin'ny laharana amin'ny sezan'ny taxi be hoy ny prefet n'Antananarivo ary tsy maintsy manao aro vava sy orona ny mpandeha ao anatiny. Misokatra ny lalana etsy Anosy amin'izao fotoanan'ny fanadinana CPU izao hoy ny fanambarana avy amin'ny polisy pirenena. Mpianatra mpiadana CPU misa 70% sy 5 arivo sy 4 alina sy 5 hetsy kosa no hikatroka mandritra ity androany tontolo ity. Talata fa raika amby roapolo ny volana jona taona roa amby roapolo sy roa arivo manolotra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy no manasanareo anaraka ny vaovao hatramin'ny farany eto amin'ny radio Antsiva atolotry Njaka Andriana Vonisoa Tojorandriarimalala no etsy amin'ny lafiny teknika. Fanadinana CPO aneto Antananarivo dia nisy ny fampafantarana izany avy amin'ny polisy pirenena fa misokatra indray ny lalana etsy anoloanan'ny Carlton ny avy amin'ny komuna Antananarivo reny vohitra no nanapaka ny lalana satria nanomboka omaly dia nametrahana podium anaovana an'izao fety ny 25 jona izao ny lalana omaly dia efa niodina efa tapaka izay lalana izay ary niodina any amin'ny lycée Ampifilo ny lalan'ireo fiara tokony andalo eo ny fitarainana izay efa nataon'ireo ray aman-drenin'ny mpianatra sy ny rehetra no natonga izany ity fisokafana ity ny nagaga ihany tao anatiny izao raharaha izao. Ny tomponandraikitra teo anivon'ny fiadidiana ny tanàna n'Antananarivo ve raha nandray ny fepetra momba ny fanapahana ny lalana amin'izao fetim-pirenena izao dia tsy nisy iray tao anatin'ny fivoriana nandraisana fanapahan-kevitra tsy nisy nahafantatra fa andro ny CPE ny talata ary ahoana no lalana ao anatin'izay satria eo amin'ny toerana misy ny lalana tapahana io dia misy sekoly sy ny rehetra ihany koa lalana lalovan'ireo mpianatra sy ny mpanatitra mpianatra ankizy kely andeha hanala fanadinana dia omaly tontolo no nanao sisilany ny fanambarana ary mbola nisy ary tomponandraikitry ny fiadidinany Antananarivo omaly mbola nanamafy ny fisiny io podium io amin'n'ity androany ity. Omaly ariva izany dia nivoaka ny fanambarana fa misokatra ilay ampahandalana tapaka manoloana ny eo amin'ny Carlton sy ny ministera ny fitsarana ho an'ny fiara avy aty amin'ny Carlton kosa dia mivadika aty amin'ny Elema Ampifilo raha hiazo ny sena ho ihany ny fanambarana dia miverina ho tapaka izany ny ariva iverina fa rehefa vita ny fanadinana. Androany tokoa no hiatrika ny fanadinana CPE ireo mpianatra miisa
raika ambin'ny folo amin'ny zato sy dimy arivo sy roa alina sy dimy hetsy nisan'ireo ampiadina manerana ny nosy fito amby sivifolo sy sivinjato sy arivo ireo fohibe mpanadinana hotsinjaraina ao anatin'ny efitrano mpanadinana misa efatra amby efapolo sy sivinjato sy dimy arivo sy iray alina hivoaka faran'izay aingana indrindra ny valim-panadinana araka ny toromarika izay nomeny ny ministry ny fanabiazam-pirenena satria izahana ao anatin'ny folo andro ny famitana izany. Misy ny fepetra manokana izay raisina amin'ny fanatanterahana ny fanadinana ho fiarovana an'ireo ankizy mpiadina amin'ireo toeram-panadinana ho iantrany ny fanazavan'ny ramatoa ministra ny doktera Saondry Arimalala Marie Michel, ministry ny fanabiazam-pirenena, manazava toy izao. Tiako ny milaza amintsika ray aman-dreny fa nisy fepetra ny raisiny ministera ho fiarovana an'ireo ivotoerana anatanterahana an'izany fanadinam-panjakana izany, hiarovana ihany koa an'ireo zanatsika mba fanadinana milamina sy mirindra no hotanterahantsika rapitso tontolo ny andro. Misy ihany koa ny fepetra ara-pahasalamana izay raisina raha toa ka misy tsy azo anoharana dia izy fitsaboana fandraisana tanana maimaim-poana ho an'ireo zanatsika ireo. Amin'ny akapobeany raha miresaka tsika ny atotanisa dia miisa eo amin'ny raika ambin'ny folo amby zato sy dimy arivo sy roa alina sy dimy hetsy ny isan'ireo zanatsika hiatrika fanadinam-panjakana. Misy eo amin'ny fito amby zato eo a ny mpianatra mpiadina izay manana fahasahiranana kely izay mila fanampiana manokana. Enina ambin'ny folo a ireo tsy mahita, sivy ambin'ny folo a ireo manana olana amin'ny maso a, fito amby dimapolo a ireo mona sy marena, dimy ambin'ny folo no manana klema manokana. Ny isan'ireo ivotoera anatanterahana n'izany fanadinana izany a dia miisa eo amin'ny fito amby sivifolo a sy sivanjato sy arivo a, ary ny isan'ny lakilasy moa zany hiasa anatanterahana an'izany a dia miisa eo amin'ny efatra amby efapolo sy sivanjato sy dimy arivo sy ray alina. Eto dia ny valim-panadinana tsy ho ela satria efa nanome ny toromarika ny amoanana izany a farak'izay malaky, ka iezahana hotanterahana ao anatin'ny folo andro a ny famitana n'izany famoanany ny valim-panadinana izany. Eo anivon'ny faripiadidim-pampianarana manerana ny nosy ny tampikaraman'ireo mpitsara fanadinana na ny vacation sy ireo tsisa tsy mbola voaray hatramin'izay ho iantrany ny fanazavany ny ministra. Mitodika manokana amin'ny ireo mpitsara fanadinana ny tenako a, efa nisy ezaka nataon'ny fitondram-panjakana moa makasika an'ireo tampoka ramantsika tampoka sasarana. Efa fantatsika fa efa eny anivon'ny fahefana mahefa rehetra eny anivon'ny faripiadidim-pampianarana rehetra ny tampikarama na vacation a izay hoamenantsika moa zany a ao ariana ny fanatanterahana zany a fanadinam-panjakana izany. Mitodika amin'ny ankizy manokana mba hivonona tanteraka mba tsy hanadino indrindraindrindra ny taratasy fiantsonana ny convocation a, ary eo dia mitodika manokana amin'ireo mpitandro ny filaminana mba anamora ny fifezivezena eny amin'ny toerana izay misy fitohanana moa zany a amin'ny fifamoivozana, ka mankasitraka sahady a amin'ny fiara-miasa amin'ireo namantsika mpitandro ny filaminana. Farany dia tsodrano ahita vokatra tsara ny sika mpianatra tsirairay ao anatin'izany a fanatanterahana ny fanadinam-panjakana CEPE zany a ny ampitso faharaika amby roapolo ny volana jona roa amby roapolo amin'ny fiara fitaterana eto Antananarivo kosa dia miverina dimy zany no isan'ireo mpandeha amin'ny laharatseza iray raha ny fanamparana amin'ny alalan'ny didim-pitondranana arete navoaka ny prefet n'Antananarivo fa manamafy kosa ny fisian'ireo fiarovana zany hoe tsy maintsy mitondra kasibosy na ilay intsoina hoe aro vavahorona ny mpandeha ao anatin'izany. Ny arete na ny didim-pitondrana milaza ao amin'ny andininy voalohany fa ny didim-pitondrana dia mamaritra
ireo fepetra mahakasika ny isan'ireo mpandeha ao anatin'ny fitateram-bahoaka rehetra eto amin'ny faritra Analamanga. Ny andinin'ny faharoa kosa milaza fa miverina ho dimidimy ny seza ho amin'ny taxi be rehetra, ary efatrefatra kosa ny ho an'ireo minibus izany. Tsy maintsy manao arovava orona ny mpamily ny mpanampy ny mpamily ny mpanampy mpamily zany, ary ireo mpandeha. Ary ajaina trany ireo fepetra sakana rehetra mba tsy hiparitahany ny valanaretina COVID-19 hoy ny arete zany izay navoaka ny prefet de polisy n'Antananarivo ny 20 ny volana Jona. Manoloana izao aretina izao dia misy fanazavana nanontaniana tamin'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka, satria ny aratsiany ny tarimarika tao anatin'ny herinandro dia nitombo 100 no isan'ireo naratra ny isan'ireo marary ny valanaretina COVID-19 izany. Tamin'ny herinandro lasa teo 200 mahery ny tarimarika nivoaka ny herinandro farany dia nisy 40 sy 300 ho herinandro talohany io kosa dia misa 100, izany hoe miakatra 100 isan-kerinandro ny tarimarika. Noho izany dia amafisina ireo fepetra rehetra. Amin'izao fotoanany antsika izao ny fanazavan'ny ministry ny fahasalamam-bahoaka dia mamely ny gripa ny fomba fisehoan'ny valanaretina COVID-19 dia manomboka amin'ny fomba fisehoana gripa tahaka izao. Noho izany dia mila mailo ny rehetra amin'ny fahasalamana izany, ka mihinana an'ireo sakafo sy izay mampatanjaka karazana vitamina sy ny sisa mba hanamafisana ny hery fiarovan'ny vatana. Fanazavan'ny ministra ny professeur Randria Manantany Zeny Arvelo. Fepetra navoaka tokony arahana arabaka teny daholo hoe rehefa eny amin'ny ankalamanjana dia na tsy manao masika ary tsy maninona, rehefa miditra any anatin'ny hefitra mihiboka ianao dia manao masika, rehefa mandeha anatin'ny tômôbila ianao dia mila manao masika sy ny sisa. Fararoan'izany maro amin'ny olona amin'izao fotoana izao misy epidemia na gripa mihitsy amin'izao fotoana izao dia dikan'izay mila mitandrina isika ao anatin'izay tokony tonga dia manatona tompahasalamana raha vao misy ny soritra retina sy nitsangitrangana retina. Fa zay ny problema taloha, en fait le zany mitovitovy ihany ny sinana gripa sy ny COVID tsena, dia ny olona mieritreritra hoe gripa ohatra nefa nefa COVID dia aloha manatona ny tompahasalamana, satria anatin'izay ny afantarana ilay tena izy dia raha ohatra ka mihevina dia mbola hapatsehivika ana rehefa mihevina dia atao ato ohatra zao rehefa mihevina, satria mantsy raha ohatra ka hoe voa gripa ilay olona dia zay zany nosan'ny fotoana ilay mihevina. Fahafahantsika miaro teny zay zavatra izay fanatanjazao mihitsy ny fotoana ilana anatanjahana ny herim-batana iray manontolo, fihinanana vitamina C, fihinanana an'ireo voankazo maro loko, fihinanana CDO. Zay ny resaka fepetra raha fahasalamana. Eo anivon'ny ministera ny harenak'ibon'ny tany kosa dia nampidirina mponja vonjamaika ireo tale jeneraly telo ny fandimby ny tantana tao amin'izany ministera izany, noho ny fanodikodonana na ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ireo vato sarobidy amina miliara zany no sarona. Ny taona 2020 sy ny taona 2020 no nisiny ny fangalarana na ny fahaverezana, ka tompona andraikitra ambony maro tao amin'ny ministera no voatazona tao anatin'izany dia niakatra teo anivon'ny fampanoavana ary nampidirina mponja vonjomaika 5 boule de quartz ohatra dia telo kilaona quartz fumé sy ireo hafa ihany koa, ny cendrier amina taolana dinosaure sy ireo hafa hoy ny fanehoana amin'ny pejin'ny Fernand Selo mpanao gazety. Ny herinandro lasa teo no nandalo fampanoavana ity raharaha ity, ka notazonana mponja vonjomaika ireo olona folo mpiasa tompona andraikitra ambony teo anivon'ny ministera. Ny telo dia ireo tale jeneraly ny fandimby tamin'izany ministera izany, anisan'izany ny tale jeneraly Rakotoary Manana Pamphile, tale jeneraly ny harenak'ibon'ny tany. Dia ny teo alohany Razafitsalama Lalison, ary ny taolohany izay indray ny tale jeneraly Rakotison Eric. Dia ireo tale samihafa eo anivon'ny ministera dia nampidirina mponja zany, anisan'ireo olona folo ireo raha ny fanampim-bavao. Maro ny raharaha nivoaka tamin'ireto olona ireto zany tamin'ny fanadihadiana natao dia hitantsika eo moa zany ny tena toy ny marina tamin'izany raharaha izany. Fa
olara-pamena amin'ny fametrahana ny digitalisation ny fandriam-pahalemana sy ny fanabeazana ao anatin'ny herinandro natokana ho an'ny fanavaozana ny tontolon'ny fitantanan-draharaha mifandraika amin'izany ny eo anivon'ny ministera nyfampiroboroboana ny ahitao arakajy mirindra ny paostra ary ny fifandraisan-davitra akoatran'ny fanofanana dia isy ihany koa ny fakana ny zava-misy any amin'ireo departementa samihafa andriamatoa ministra Tahina Razafindramalo izay miandraikitra ny paosita no mitondra fanazavana amin'ny fandraisam-peo ny Obinandriana Barjona. Ny fametrahana an'le hoe innovation publique ao anatin'ny administration malagasy, izany hoe fantatrisika fa zao moa tsika ao anatin'ny fikarakarana ny fahaleovantena 2020 fahaleovantena, tao anatin'izay 2020 mahery izay raha ohatra tsika ka mampiasa an'izay vatraika efa nampiasantsika hatray tsy androso araka n'izay tokony ho izy ny zahatra ho vitantsika raha anenjika ny velona izay napetraka indrimatoa filoha ny eto anivon'ny administration. Ka ao anatin'izay ny mila mametraka n'la fanovana sy fanavozana na ataontsika hoe reforme sy innovation amin'ny administration. Ka hitantsika androany zany ao daolo ny ministera rehetra miaraka amintsika eto mifanentana mandritra ny herinandro ity na ny any amin'ny sécurité publique zany na ny any amin'ny santé na ny any amin'ny éducation na ny any ministère ny intérieur sy ny sisa sy ny sisa misy ihany koa ireo mpiara-monina antoka miaraka amintsika ahafahantsika mametraka an'izany hoe miaraka miasa miaraka amin'ny kiondo hoe mila manova n'la teknika zany tsika sy lay paikady ahafahantsika manao an'la hoe modernisation a Madagasikara ka izay ny ataontsika io nanomboka androany la izy ara fomba ofisialy misy akaton karakarainay miaraka amin'ny sehatra tsy miankina miaraka amin'ny mpianatra miaraka amin'ny université fa indrindrindrindra zany misy fampiofanana atao ho an'ny mpiasam-panjakana izay misy eo amin'ny zato latsaka kely eo miaraka amintsika amin'ny herinandro itya hijery hoe ahoana inona ny tokony fanovana ahafahantsika miara-miasa satria ao anatin'ny sehatry ny digitalisation tsika ka izany nyteny hoe digitalisation zany dia tena hoe transferta zany le izy dia mampatransferta anazy no ilaina ny tsirairay miara-miasa daholo afaka miara-mandroso sy afaka mampiseho sy miteny hoe zay zao ny olana aty aminay dia inona ny mety hoe vaaolana any amin'ny sasany andio ka zay no ataontsika amin'ny herinandro rehetrarehetra tya. Izay ny fanazavana avy amin'ny ministra miandraikitra ny paosta fa omaly kosa no nanaovana ny resaka teokarena ilay antsoina hoe dividende dividende demografika izany hoe ny ijerenany izay fampandrosoana ny maha olona miankina amin'ny isan'ny vahoaka izany amin'ny salataonany tsirairay ny eo amin'ny lafiny fahasalamana ny lafi ny fanabeazana ny lafi ny hoe fanjakana tsara tantana ary ny fandrosoana amina mponina sy ny fiainany andavanandro izay no nojerena tao anatin'izay. Ministera maromaro no tompony andraikitra ao anatiny notarihany avy eo amin'ny ministera ny toekarena sy ny fitantanam-bola fa ankilany kosa dia ireo avy amin'ny mpiara-miombonantoka ara-bola sy ara-teknika tarihany avy amin'ny FNUAP ny avy amin'ny USAID amerikana ny banky resa-pirenena sy ny PNUDA izany nanaovana dinika nijerena ny olana misy ankehitriny eo amin'ny lafiny arikarena fahobe nisambatan'olona ohatra na ny PIB Madagasikara dia mbola taraiky satria efa jato dolara izany ho an'ny firenena izay niary any ainga taminy tany amin'ny taona 1975 tahaka ny Tunisia sy Thailande dia efatra arivo dolara sy 5 arivo dolara izany ka mila enjehana io tarimarika io anatsarana ny faripiainany isam-batan'olona dia voasoratra nefa izany rehetra izany ao anatin'ny velorano ny filoham-pirenena velorano misy teny ambin'ny folo dia anatsarana ny faripiainana avokoa tahaka ny eo amin'ny resaka fitondrana vohoka izany ho an'ny ankizy tsy ampitaona dia hita fa misy fihenany ihany ho an'ny eto amintsika fa mbola misa folo ho an'ny isan'andro ny tarimarika amin'ny ankapobeny eto Madagasikara ireo reny izay maty ampiterahana na maty mitondra vohoka ka zaza tsy ampitaona no betsaka sy ankamarony ao anatin'izany rehetra izany mila soroana izay olana mitranga izay izay no antony nanaovana ny fifanekena na ny engagement ary fanaovaotsinia zany ny rahana tamin'ireo tompona andraikitry ny ministera sy retompama
mahatsy vola no notodisaina tetsy amin'ny hotely tetsy ambodivona. Fanazavany ny ministry ny toekarena sy ny fitantanam-bola Ramatoa Rendra Asimbelo randrian'ny randriana Arson no mitondra fanazavana toy izao. Eo amin'ny lafiny fizantany mbola maro amin'ireo hotely fandraisam-bahiny any Nosibe no tsy afaka misokatra ankehitriny ny mbola fahavitsiana ireo mpizahatany tonga any an-toerana raha nitatitry ny solomavam-bahoaka. Fotoana efa tokony mahabetsaka mpizahatany anefa izao. Misy ihany ny fiaramanidina tonga any an-toerana fa zara raha ny antsasany no feno amin'ny mpandeha. Isan'ireo mbola sakana ho an'ny mpizahatany ho avy eto Madagasikara ny fipetra-takiana amin'izy ireo. Toy ny tsy maintsy anaovana ny testa TDR mampitombo ny vola lanin'izy ireo izany ka mampiemotra amin'ny fahatongavan'ireo mpitsidika. Manazava Ramatoa Razafindravony Arifidy Kristina nahita ty Kris solombavam-bahoaka voafidy ao Nosibe fandraisam-peo ny aingo malala Natali. Nyresaka resaka tourisme zao ny mandeha tsara satria tsy mbola maro be loatra an'le tourisme satria mbola contrarié be izy amin'iregny le TDR sy PCR donc ny avion aloha mbola tsy feno fa andrasana asa hoana amin'ity mois de juillet ity fa raha tsy izay aloha tokony mitsangana mafy ny fanjakana hoe ajano le TDR satria izy mandeha amin'izao tontolo izao ny hoe tsisy TDR antsony de contrarié ny tourisme de ohatrany malaigny izy andeha ty e fa ny avion aloha mbola tsy feno a moitié plein ny hôtel regny donc mbola tsy de lasa loatra andao ny aminay eo amin'izay non zay mihitsy moka izy teneniko hoe mbola tsy miasa daholo ny hôtely ny fampiraisam-bahiny rehetra satria tsy feno ny avion mbola ny any andilana bisy fa zany ny mbola fa presque feno le reste mbola mikatona satria mbola miandry le touriste tonga misokatra ny avion fa mbola tsy ampy ny taux-n'ny remplissage ny avion satria izy contrarié amin'iregny le hoe tsy tindreo zany lefa manao PCR izy mialagny de trois fois izy vacciné de avy aty mbola anao ndray de andrerakandreo hoe tokony miaraka miaigny amin'ity corona ty ny atsika tokony ajanona ny fanjakana aloha ny TDR le tonga aty mba roborobony le tourisme tonga. Eny amin'ny antenimiera-pirenena dia efa tonga eny zany ny volavolan-dalàna fanitsiana ny tetibolam-panjakana amin'nyity taona 2020 ity na ny loi de finance rectificative izany. Amin'ny ankapobeny moa eo amin'ny resaka hetra dia hita izany fa isy ny ao anatin'ny vinavina ny fampianana ny tataoketra ny TVA ohatra alaina amin'ny vidin'ny solika na amin'ny fivarotana solika ho an'ny eto amintsika. Ny vaovao hafa ihany koa izay tsara hoentina ao anatin'izany volavolana fanitsiana ny tetibolam-panjakana izany. Ny famindramam-bola mihoatra ny 40 miliara ariary miainga avy amin'ny sorabola fototra mandeha mankany amin'ny knaps ho fanampiana ara-bola ny fampiakarana ny karama farany ambany voatondro eo amin'ny mpidiran'ny miasa izany na lay antsoina hoe salaire minimum d'embauche na ny SM eo anivon'ny sehatra tsy miankina. Ny fampidirana ny karaman'ireo personnel administratif et technique eny anivon'ireo oniversité ao anatin'ny kajy mpandaniana mahazatra ho an'ny karama sokajy faharoa. Io fanapaha-kevitra io dia noraisina mba hamahana ny olana mitarazoka entin'ny tsy fahazahoan'izy ireo ny karaman'izany teo aloha. Fa eo amin'ny fandaniana ho an'ny fampandehanandra ara-panjakana dia ny anjara fanampiana sy ny fampiasam-bola omena ny jirama dia noavaozina
ho dimanjato miliara ariary na miampy roapolo amin'izato miliara ariary zany raha hoarina tamin'ny loi de finance initiale roa amby roapolo sy roa arivo. Ao anatin'izany ny fandaniana momba ny fitantanana ny rano sy ny herinaratra. I Madagasikara dia andray ny lalaon'ny nosy telo amby roapolo sy roa arivo. Mandritra izany fotoana izany ny fampifondronana ny atleta dia anomboka amin'ity taona ity zany ny anomanana tetibola valo miliara ariary. Ny tetibola ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena dia itombo roapolo sy telonjato tapitrisa ariary mba hiatrehana izany fanomanana ny lalaon'ny nosy izany. Ankoatr'izay ny fitombony ny tampon-karama ho roa alina ariary isam-bolana ho an'ny sefo-pokontany sivy amby enimpolo amby zato sivinjato sy arivo isa sefo-pokontany zany no nomarina ao anatin'ny loi de finances rectificative izay andalo eny amin'ny anteny miara-pirenena. Mifanaraka amin'ny fanambin'ny fanjakana malagasy momba fanatsarana ny maha-olona sorabola fameno raika ambin'ny folo faingo dimy miliara ariary na roa faingo enina amby dimampolo tapitrisa dolara no soratana ao anatin'ny tetibola ny ministeran'ny mponina sy ny fiahina ara-tsosialy ary ny fampiroboroboana ny vehivavy. Momba ny fanomanana ny fifidianana ho avy sy noho ny fananan'ny mponina amin'ny taona tokony hifidy ny karapanotrom-pirenena dia hisy ny fitsaran-taona ho tanterahana amin'ity taona ity. Araka izany tetibola enina ambin'ny folo faingo efatra miliara no tetibola fanampiny. Enina ambin'ny folo faingo efatra miliara ariary io zany hosoratana amin'ny ministeran'ny atitany sy ny fitsinjara-pahefana. Ireo no tarimarika izay azotsika nobangoina izany tao anatiny zany volavolan-dalàna fanitsiana ny tetibolam-panjakana ho ankatoavin'ny anteny mera ro tonta izany. Izay no mamarana ny vaovao marainan'ny radio Antsiva tompoko lahy sy tompoko vavy ankasitrahany ianareo naraka izany hatramin'ny farany. Ny vaovao nentina teto dia ampatsahivana ihany zany fa nahetitra mponja vonjimaika ireo atale jeneraly telo ny fandimby teo anivon'ny ministeran'ny harenakibon'ny tany noho ny resaka fahaverezana fanaka sarobidy sy ny fitandrahana tsy ara-dalàna ihany koa. Miverina dimidimy ny seza amin'ny taxi be raha ny didim-pitondrana navoaka ny prefet n'Antananarivo fa tsy maintsy mitondra kashbosy na arovava siorina ireo mpandeha rehetra. Misokatra ny lalana etsy Anosy androany amin'izao fanatontosana ny fanadinana CPE izao ary ny tsara ho fantatra amin'ny lalàna mifehy volavolan-dalàna mifehy ny fitantanam-bola mpanjakana na sy mpanitsiana no nentina tamintsika teto tahaka ny hoe ny fanampiana ny avo an'ny jirama ho dimanjato miliara ariary zany misy fanampiana roapolo amin'nyzato miliara ariary ho an'ny jirama na ny subvention dia ny vola ho amin'ny resaka fisondrota karama sy ny tambin-karama ny sefo-pokontany dia tafiditra ao anatin'izay ihany koa ny vola fanomanana amin'ny fifidianana dia voasoratra ao anatin'izany fanitsiana ny tetibolam-panjakana izany. Mametraka ny mandra-piona izay tompoko lahy sy tompoko vavy manompoka androany ao anatin'ny fialan-tsasatry ny fetim-pirenena ny radio Antsiva. Noho izany dia mitsahatra izany a ny vaovao tselatra sy ny fanehokevitra amin'ny sehatra ho an'ny mpieno amin'ny roa ambin'ny folo ora sy dimy ambin'ny folo minitra indray ny fotoana iarahantsika amin'ny mpanao gazety ny radio Antsiva.